Ao anatin'ny taona vaovao indrindra kosa moa hivadika lafiny hafa kely isika ao anatin'izay fampalalam-baovao izay ho an'ny taona vaovao izay toeko dia maro ireo tanora no liana amin'ny fianarana momba ny taovolo sy endrika amam-bika. Anisan'ireo fitoerana vonona nome fanofanana mahafa-po azy ireo ary ny CFPC mendrika etsy 67 hektara izay manome tolotra miavaka hatrany ho an'ny rehetra. Anisan'ny sampam-piofanana mitsinjo ny tanora malagasy ny CFPC mendrika na ny Centre de Formation Professionnelle de Coiffure et d'Esthétique mendrika etsy 67 hektara akaiky iny koa moa satria dia manome fampianarana avolenta sy miavaka amin'ny sarany azon'ny rehetra jifaina. Araka ny nambaran-dramatoa Stephenson Ianta izay mpitantana ity ivitoerana ity dia natao ho zakan'ny zanaka malagasy rehetra ny saram-pianarana ary misy ihany koa ilay antsoina hoe fanamorana ny fandoavana izany saram-pianarana izany. Nahatonga hianatra ato amin'ny CFPC mendrika dia fandraisan'ry zareo tena mahafinaritra, nasarika tonga dia hoe ato any hianatra. Satria efa toerana maro no jereko izany hoe hianarako fa vo tato amin-dry zareo dia tonga dia voasarika hoe hianatra satria fandraisan-dry zareo nahafinaritra be. Dia vo nianatra voalohany dia tonga dia azo tanteraka izany ny zavatra nampianariny tonga dia voaray. Dia ny tena zava-dehibe tamiko koa isaky ny voaka vato ampianarana dia misy zavatra vaovao foana voarahiko. Tsy miantoka na inona inona ny mpianatra fa ny sekoly ihany no miantoka ireo fitaovana rehetra, eo ihany koa ny fahafahan'ny mpianatra amin'ny safidin'ny ora izay ianarany. Ny antony tena nasarika na hianatra ato amin'ny CFPC mendrika dia izaho efa elany te hianatra hanao volo, te hianatra momba ny estetika dia efa nitady fianaranako dia tsy nahita mihitsy satria tsy afa-po tsy araka ny eritreretiko. Dia nisy namako ny tenena hoe ary any amin'ny CFPC mendrika mirary ny saram-pianarana tsara ny fandraisana na tsy miantoka fitaovana ianao. Dia nakaty moa izany jeren'ilay izy dia tena hitako hoe tena mahafinaritra fandraisan-dry zareo, ny ekolazy mirary, tena mirary. Zaho efa mianatra tena concentre be, mai manazava be mpampianatra dia tena mahafinaritra be ana ilay izy. Moa ilay fandoavana ny ekolazy koa arakaraka ny fandoavanao anazy. Fantatra fa misokatra isan'andro ny fisoratana anarana eny amin'ny CFPC mendrika 67 hektara ary amin'ny 17 ny volana janoary izao ny fidirana ho an'ny andehany manaraka.